sy tombavy dia hirotsika amin'ny fifandraisana ny vahiny atoandro ny vahintsika moa dia ny taleny fifandraisana sy ny serasera eo anivon'ny LNR sport management izay ivahiny amintsika eto Andriamatoa Andrianaivo Tseno Brian izay taleny izay serasera sy ny fifandraisana izay miarabanao Andriamatoa taleny mivahiny eto amin'ny radio antsifa miarabanao namana Michel Lagalbert dia miarabany namana eo amin'ny lafin'ny ara teknika koa keny nany Patrick Arakotinirina no misana lafin'ny teknika to plasy tombavy anasana antsika rehetra ampanajana ary hiaraka hidindinika amin'ny vahintsika amin'n'ity atoandro ity resaka momba ny fanatanjahantena isika ao anatin'izay ny tontolo mpanatanjahantena ny LNR sport management ino moa le Ny LNR Sport Management izany dia vondrona iray karakara eo amin'ny sehatry ny mialatsiny amin'ny teny vahiny a vahiny tonga dia mazava anazy tsara misehatry ny événementiel dia misehatry indrindraindrindraindrindra amin'ny resaka sport zay zany le LNR zay mahatonga le hoe LNR Sport Management zany hoe hetsikera kolotsaina sy fanatanjahantena zany ny tena sany ve sa hoe ny fikarakarana hetsika lehibe mihitsy tsy tena hoe ara-kolotsaina rery fa mivelatra misehatra rehetra zany fa indrindrindra zany mikarakara événement mihitsy zany mety ho spectacle io mety ho zavatra hafa koa eny e ao anatin'izay fa ny tena izy zany a amin'ny resaka sport fanatanjahantena any zany tena hoe anisan'ny anakiray zavatra anakiray tena ilofosanay zany inona no tena iverinareo hoe karakarana hetsikara mpanatanjahantena amina sehatra aty amin'ny faritra regional ve sa aty amin'ny fanatanjahantena any anivonyvokontany sa fanatanjahantena any anivon'ny aiza le sehatra anatanteny tena marina zany namana Michel ny LNR Sport Management de manao sehatra fanatanjahantena amin'ny avoleta na le au niveau reny nefany a ny atleta anankiray tsy tafiakatra aminao au niveau a raha tsy mainga ava ty fotony azonao de izy mainga ty fotony zany zany a mainga ty amin'ny tena ty amin'ny fotony ambany aty amin'ny fony zelevanaekôla ve zany sa tsy ekôla le izy fa efa tena misehatra mihitsy tsy ekôla mahasamafa anazy tsy ekôla fa mpijery an'ireo reo manataleta zany na reo tena ny fotony mitsirika mihitsy zany ohatra n'izany zao le zavatra ho karakarainy amin'izao fotoany zany mety mifanidra andalana amin'ny ataon'ny any amin'ny sehatra national ave zany amin'ny ekipa national tsika ave ohatra hoe bareny Madagasikara de mitsirika andreny de samy mitsirika andreny ve anareo sa zavatra za andrindry tsika zao en fait ny hitanao namana Michel amin'ny misy zavatra ho karakarainay ato hoatoato le amin'ny 7 novembre le amin'ny 7 novembre male matcha de gala io matcha de gala io indrindra io matcha de gala io a entina malina zay fanontaniana napetrako zay satria zao a io match io zany a match de préparation mialatsidy amin'ny teny vahino fa da amin'izay mazavatsara le izylalao fanomanana le izy a amin'ny resaka pôlika ary indrindra eto le tena ngedabe a ao anatin'ny koa zany a no entina ariseho itsika hoe ireto lalao reto a de mety ahitana relevy hoan'ny barea de Madagasikara satria betsaka mpilalao ao anatiny io a misy ireo mpilalao efa nylalao tao amin'ny barea misy ireo mpilalao a zay hita mihitsy zany ary ho aseho amin'ny olona mantsy izy io amin'ny lahady hoe reto olo reto a dia mendrika ho tafiditra ekipa pirenena satria tsy mihena mitaha amin'ireo ekipa ireo mpilalao rehetrarehetra avady ivelany ary zay moa zany ny tena de davitsika hoe ao anatin'ny ekipa pirenena malagasy izay hitako zay tsapanay fa tena reharehy amin'ny malagasy ary provo mivaingany iny kanina 2019 iny a fa tena tsisy napiray any malagasy ohatra n'iny a raha tsy ny arysangany tamin'ny tantaran'ny Madagasikara le izy nisy de zay zany ny anaovanay hoe hoe reo ankizy ireo zany a reo mpilalao reo a reo zany ny anisany hoe reo levy anakiray amin'ny barea
Zany hoe misy fiaraha-miasa avy eo amin'ny Bahrein Madagasikara sy ty le hoe Alenair Sport Management. Le fiaraha-miasa aloha atreto aloha zany ny Alenair Sport zany management dia mbola misehatra anakiray sehatra fampafantarana. Fa nefa zay vonona hiara-iasa amin'ny Barea raha ilaina. Ary tsy zasura fa manaiky ry zareo. Raha ilaina ilay izy dia vonona izay zany hiara-iasa amindreo a fa efa asehonareo zany ilay izy a. Kanefa zay tsy afaka mandihy tokoa a fa any mpanazatra ihany no hoanina zany. Mpanazatra ihany no masomandidy amindreo hoe ireto ty atsona ty tsy atsona. Zany hoe raha hitsy le ady hevitra andre matota le ny serasera sy ny fifandraisana andre nefitseny bera ihanina le tanjonareo ve zany hikaroka anao ny asa n'lay mpanazatra ny barea any anatina fokontany sy ny sisa mba hoe anandratra n'lay antsoina hoe ataoko anaty farango sosina hoe relève hoentina eo amin'ny sehitry ny baolina kitra amin'ny sehatra national. Hitanao namana Michel a tena lasa ohatra midrabaka be loatra zay raha ohatra ka manao an'izay anao asan'ny mpanazatra satria ny mpanazatra manana ny anazy manokana iny tsy isy nina afaka mitsabaka anazy tsab miditra amin'iny fa anazy samyrery iny fa ny afaka ataonay fotsiny zany a mataony ilay ny aksporta de mampafantatra ary maneo a amin'ny vahoaka sy amin'ny mpiti baolina kitra hoe ireto misy mpilalao ireto a misy ankizy tena hoe mba manatalenta miendrika hiditra ao anatin'ilay Barea de Madagasikara. Io zavatra io namana Michel ny anany aksporta tsy mijanona rery amin'ny resaka baolina kitra fa izahay a de vonona hiasa amin'ny federasiona rehetrarehetra misy eto Madagasikara federasiona sport rehetrarehetra misy eto a ka vonona naka hiasa aminay satria zay a amin'ny sehatra ny sport ray manontolo no misy anay ary mbola ho betsaka ny zavatra ataonay amin'izay sehatra zay fa tsintsinny baolina kitra irery zany hoe mahatsapa ve ianareo fa tsy voatrandraka loatra ny taleta ny tanorana ny ankizy madinika any anatin'ny fokontany any fotony rehetrarehetra any. Ny tena marina aminy zany de zao hoe zay zany mahita hoe aritr' zay rery fa betabetsika mahita an'izany hoe ty Madagasikara atsika ty de manankarena olona manataleta manankarena olona havanana amina sehatra anankiray kanefa any misy anaza misy anazany tsisy mahita le izy zay tsy sanatriny zany hoe anao agent sportive tsy zany ny ela ny aksport fa ny ela ny aksport de hoe mandroborobo a mandroborobo a ny fanatanjahantena amin'ny akapobeany ary niza niza araky le niteneniko teo ary mbola veriko ary teneniko mafimafy hoe vonona izay a hiara-iasa amin'ny federasiona rehetrarehetra ananantsika hoe mpanao fanatanjahantena de au niveau na koa hoe sport au niveau amin'ny sehatra maneratanyfanatanjahantena avolenta zany avolenta fanatanjahantena avolenta zay voalazanao zay zay ny tena marina. Ndresanao teo andre matota le ny kasikany hoe fanatanjahantena rehetra no sahaninareo zany a ao anatin'izay fikarakaran'izay fa amin'ny fafitony volana novambra zao baolina kitra io atao io inona ny antony naninona hoe baolina kitra fa naninona ny tsy hoe volleyball na basketball. Ny tena marina aminy zany a ny anton'le amy fito io zany le amin'ny fafitony volana novambra io zany a ny antony nanaovanay hoe baolina kitra dia eo a ilay resaka le hoe lalao fanomanana amin'ny prolike zay aloha ny tena akaiky ditra de mbola le resaka nyteneniko taminao teny a le resaka relève zay ny antona tonga anay hoe alao atomboka amin'ity sady manarakarak'izay a baolina kitra koa tsy mora tsytsy hoe tsy amin'ny tsy hoe tsy tsisy dikana nefa malaza azy ny hoe baolina kitra no mpanjaka ny fanatanjahantena satria izy ny be mpitiny indrina ary izy ny be mpanaraka indrindra ary eo koa mbola verika any a
atete loha mbola baolina kitra nampiray amin'ny malagasy ray manontolo ary ny zavatra iny a zavatra anankiray tena tsy azo tsinotsiniavina ary tsy azo adonoana fa hipetraka ao anatin'ny tantara onon'ny taranaka faramandimby ity resaka hoe amin'ny 7 novambra ity zao misy an'ilay hoe fosa mibona raha tsy diso fosa mibona sy le jet kitana reo ve zany le nalaina avy any amin'la ifoto sa rehefa tena avo lenty reo sa la vohatra andrahana reo zany a mpilalao na ao anatin'ny jet kitana na mpilalao na ao anatin'ny fosa junior a dia mpilalao a nainga avy any fotony daholy tamin'ny vonanomboko ireo dia nainga tany ivoan'ny fotony reo akizy ireo zany a akizy tsava mipoendrera fa maneraky ny Madagasikara nefany amin'izao fotoana izao a izany jetikitany zany izany fosa boedy zany a manana ny plasiny izy amin'izao fotoana izao ao amin'ny sehatry ny tontolony baolina kitra eto Madagasikara satria ao anatiny zany a mandrafitra an'ireo ekipa anakiroa ireo a dia azadinitsika fa misy mpilalao a efa mivoanjo tao amin'ny barea ohatra ny ao amin'ny fosa junior zao a misy andry taxy tsisy tsy malala n'izany taxy zany tsika mianakavy tsisy tsy malala ny zavatra nentin'izany taxy zany tsika tao amin'ny barea fa dia ho avy ao izy a ilalao ao amin'ny jetikitana indray a misy andry ryparexy reny zao ny anisany ny sokajiana hoe relève misy andry barjao reny zao nisany anakiray nisany relève reny reny zany a reny zany ny zavatra ho aseho de reo akizy ireo zany a efa reo mpilalao reo efa vonona zany rareo a ampiseho anytrakefany zareo a sy ampiseho hoe zany zay reha tena ohatra hoe tena anao zavatra amin'ny match de gala io match de gala ho a match de gala zayzay zany tena ana amin'io karaha ijery zany tsika hoe hitrandraka an'la talenta hatrany fotony retoresantsika reto zany ve le reo le tokony mba hiakatsehatra amin'izay fa ninona nge firesantsika an'izany andriamatotale de ohatrany hoe adino ihany le aveto tanàna la tototanana ozy izy tsika fa saika variana mijeriny hoe efa manana an'la traikefa lehibe satria avolenta la resahnareo de ny avy any ivelany tena niverina fa hoe avolenta la afaratsika ireny la expanse tsy voatery ka tsy voatery araky le nyteneko anao a amy hoanin'ny elenera zany ny elenera sport management a mbola vao manomboko ty mbola vao satatra mavaranty zavatra ty a manetsabe mbola ho avy a ary mampanantena anareo zay a fa mbola amin'ny taona ho avy mbola ho besaka ny zavatra ao ataonay aryhiditra lanindalina kokoa zay a amin'ny sehatra io ho fampifantarany sehatra io a fa tsy voatery eo reto foana le amin'ny 7 novambra io zao a ao amin'ny kianja amin'ny barea anaovana azy manomboka amin'nyroa ao Mahamasina manomboka amin'nyroa ho amin'nyroa tolakandro le lalao zany a ary ny vavady a hisokatra amin'ndraiky be folo malo resantsika ihany zay misotran'izay hijanona eo amin'reto hoe fosaboeny sy jetikintana ve le événement karakarainareo sa mbola misy akoatran'io ny lalao a fi ara-panatanjahantena ny baolina kitra araky le nylazaiko teo hoe mbola isy fa mbola vo fanokafana fotsiny io fa mbola ho avy ary andeha amina tournoi mihitsy ve io se sa raha koralahina fotsiny misy le tournoi fa mbola tsy fotoanany zao ny lazany anazy a fa ho avy ny fotoana ampifantarana ianareo mpanao gazety a sy ny amin'ny sehatra rehetrarehetra amin'ny aina aman-dre rehetrarehetra hoe mbola ho avy zay zavatra efa isy zay ary tsy ho ela akory fa iza matahotra nareo fa izahay zany a tsy mila tambina tsy mila fisoerana fa tena fitiavana an'la fanatanjahantena mihitsy nanaovanay an'la zavatra io ary araky le nyteneniko teo aloha hoe tsika olo Madagasikara olona manan-karena ambinyio amin'ny sehatra ny fanatanjahantena aloha ny sahako a amin'ny sehatra hafa koa efa iraha malala fa tsy mbola misy mitrandraka la izy a de lasatrandrany vahinona no ohatran'izany de lasa ny tompontany indray no tsy mahafantatra eo amin'ny kianjany bareny Madagasikara no anaovana an'ilay lalao ny fosa boeny sy ny jetikintana
maninona no eo amin'ny kianja fanaovana ny lalao iraisam-pirenena fa naninona tsy tany amin'ny kianja hafa no nanaovana azy araka an'le teniniko teo hoe lalao anisany manana maizy azy io amin'ny fitoholana novambra io dia izay a namaly ny antso ho an'ny filoham-pirenena izay nataon'ny filoham-pirenena hoe io ny kianja ampiasain'ireo olona manan-talenta amin'ny sehatry ny avoleta zany no niveau a dia tonga izay nanao mametraka fangatahana tany amin'ny tompony andraikitra momba an'io a dia nahazo n'la valina izay nahazo valina hafa po izay isaorana nitsorana anazy manokanaoina ho avolenta amin'izay zany reto fosa boeny sy jety tena tsy azo sokajiny kitareny reto tena azo sokajiny tsy azo sokajiny fa tena izy ireo ary matory ao no natsonay a dia anisany ao anatin'ny tena hoe ao anatin'le o niveau zany amin'ny sehatry ny baolina kitra anisany manana ny maizy azy amin'ny ekipa ny baolina kitra eto madagasikara fa ina mety hotoiana zany andre mato talera ohatra ka hoe vity io lalao an'ny fosa boeny sy ny jetikitana io de satria avolenta reo de makaiza zany aorinan'io de inona le atao mandritra n'io fotoana io zany hoe maninona no misy an'ity lalao ty eto ny toiany aloha zany a efa nyteneniko to foana e hoe mbola misy zavatra ho karakarainay avoavo kokoa noho io a ho avy tsy ho ela fa mbola tsy makany amin'ny sehatry iraisam-pirenena vemakany amin'ny sehatry ny iraisam-pirenena zany a na eo amin'ny sehatry ny indrindraindrindra ao amin'ny fandrafetana zany hoe ohatrany hoe anangana ligue ve nareo sa anangana karazana inona tsy fantako ao anatin'ny tontolo ny baolina kitra tsy ligue aloha fa io zany a ohatrany karazana hoe fampivondronana azonao le zavatra fampivondronana andreo olona manisany na mpilalao a anisany manana maizy azy indrindra eto amin'ny firenena raha ohatra reo tsy antsoina makany amin'ny bare de andeha ho aizy izy ireo ka io a belabe io tsy amin'ny sehatry ny bare arera fa mbola araka ny teneniko anao izy ny elany sport management de mivelatra amin'ny sehatry iraisam-pirenena mety misy mahita izareo amin'ireo club tsy sangany fa amin'ireo club manana misy azy ireo any ivelany a misotra zany metimety izany zavatra mbola tsy fantatritsika fa de zay fa resaka fampafantatra re reto malagasy fa ny tena voalohany indrindra aloha ary ny tena imasoanay aloha akoatran'izay zavatra zay aloha de la ekipa national atsika izay tsy hotsika ary matimatesatsika iny aloha zany ny anay ny tena iny ny tena voalohany ao anaty koa raha nitraikefa anareo satria nareo zany no isantatra an'izany ny fahafahana makao amin'izany kianjany barea zany iny le fepetra tsy maintsy arahana de hoe tafiditra afaka karakara lalao ara-panatanjahantena le izy tsy de misy fepetra hoe ahoana fa nametraka fangatahana zay tany amin'ny tompony andraikitra dia napetraka iny karazana hoe fisy teknika kelinay zany io moa ny ampiany amin'ny fiadidiana any repoblika sa izany no manao an'io ny tena marina amin'io zany a atreto izy aloha mbola mialatsiny amin'ny fiteny fity vahiny a antsite maromaro no mitazona ny kianja de tsy voatery ao amin'ny ianarery de nametraka fangatahana tany zay ny fangatahana tsy hoe fangatahana fifangatahana fotsiny a fa nampiarahana kely amin'ny resaka fisy teknika sy ohatran'izany a de nahazo validation nafinaritra zay a andeovambola ve zany le isa ie misy anina io misy sarany io misy sarany io ohatsy hoe anina fotsiny fanefany a raha ny zavatra nytenenina zareo taminay a de amikianja amin'ny barea io zany a vonina isokatra ho an'ny petit baolina kitra rehetrarehetra ary ho an'ny indrindraindrindra ho an'ireo ekipa mandeha amin'ny sehatry ny matianina vonina misokatra amin'io zany satria ho anay rery tsy hoan'ny elanak sport management rery zany ho an'ny ekipa rehetrarehetra zay vonina anao an'izay na ho an'ny olona zay hoe karakara sport ohatra zay zany tena hoe au niveau zany a mialatsiny amin'ny teny vahina ao fa zay foana mafehy anazy
amamana zavatra sa e ahoana mety fisotrany lanonana mimo zany sa inona no atao hoe ara-panatanjahantena io match de galafoto eh fisotrany zany a manomboka amin'ny amin'ny lady fito ny volana novembre zao a ilailalao a dia amin'irony ny baolina manomboka fa mivavahady kosa dia hisokatra amin'ny raiky ambin'ny folo vavahady misokatra amin'io a dia ataonay ty amin'io vavahady fahatelo eleonlonny pharmacie mamasina dia le vavahady fahefatra ary amin'ny akaikin'ny institution sainte famille dia vidin'ny tapakila zany a telo arivo ariary a sy roa alina ariary ny invitation zay ny vidin'io dia moany fivarotana bie zany a manomboka rapitso alarobi eo mamasina iny misy eo mamasina fa misy koa ary amin'ny boutika macron sy eo amin'ireo gastro pizza rehetrarehetra misy eto Antananarivo satria gastro pizza zany no ny vonona hiaraiasa aminay koa manao hoana mety ho fisoroana n'ilay osoka aiza matahotra ianao aiza matahotra nareo a fefa misy inona re zany mesure hologramme ve zany sa mesure anakiray manokanavohatra na manokana horaisinay a ohatran'le any andafo ohatran'le lalao any andafo ireny a amin'ny resaka osoka na amin'ny resaka resaka osoka teny anao zany a raha amin'ny resaka fitondrona ny filaminana zany a na amin'ny resaka hoe sûreté efa any am'izany a makiandro manara-penitra tsika moa amin'izao fotoana zao mbola ao anatin'ilay mbola tsy afaka ny covid-19 a dia ao anatin'ny fanajana tanteraka ny ireo karazana fepetra ara-pahasalamana rehetrarehetra mpesakana ny sakana rehetrarehetra mipetraka indrindraindrindra le elanelana ray metatra zay de voapetraka eto a fa nany amin'ny kradaina ny amin'nytribunea izay eraelanana ray metatra zay a misy elanela ny seza misy elanela zay mihitsy tsy ho fiainsonmetyaleonzy mety aleon sara amve zany mividiny ray zay ny fipetrany amin'ny tsy manena volalanjy lay tsy resaka vola le izy fa resaka fampisa fitiavana tsotra zao a don de tsy maninona zany raha tsy ho aleon sara ny aro mividiny fa fampifantarana io a de zay ny antony anaovana azy fa tsy ho fiainsonpourcent mamasina am'izay a fa eo amlelanelana ray metatra zay a de tsy maintsy misy iza anakiray zany zay ary io manoentitrzay tsy maintsy hazakazaka zany ny olona raha ohatra ka te tena zay satria fepetra angarak'le nyteneniko teo hoe misy fetra ny isan'ny toerana eny a de mila mihazakazaka ihany ny raha ohatra ka hoe vonona ianao anjifan'lehibe ary ny vono ianao anjerale ijerelelanao zany de mila mihazakazaka ihany jerany no anjifan'lay izy milohany ivadiantsika vetivety amina ady hevitra makasika an'izay tontolo baolina kitra ihany asa misy inona no mety ho famitinana an'izay nataontsika teo zay aloha mikasika an'ity hoe matsa de gala ho tanterahana amin'ny fito novembra etsy amin'ny kianjabe ny bareny madagasikara ia ny amitinana kely asosana zany de le fizotran'le amlady le fizotran'le amlady zany amano etiko amitinana an'le izy a ny ekipa ilalao a de nijetikitana avy etao Antananarivo a sy ny fosa avy any Ampohiny ireo ekipa anakiroa ireo a de samy manana maizy azy manana amin'ny anitra ho azy zany a ary ty azy atao hoe sangany efa tena matianina amin'ny sehatry ny baolina kitra zao zany ny lalao dia ny vavahady zany a isokatra amin'ny raiky mifolo fa ny baolina kosa anomboka amin'ny roa de ny fitopidirana zany a telo arivo ariary a ho amin'ny place tsotra de 20,000 ariary a ho amin'ny invitation zay zany le zay zany le izy a de ny resaka fitondrana fitandrona filaminana sy ny resaka fipetra rehetrarehetra zany de ho arahantsika amin'ny fotoana io a
Isso ambulância e neteira na minha uma matcha e já matcha as eu tô tique mana na mesa mana na lança zania fez bem um mete me se we se mete se fã pressão na federação na sao e a vaca mande o azem só a uma preparação na pro liga na zia a me se atre de a titi na mila fã pressão na luta na federação nefa Seia, ama pola kita. Ama pola, pola kita naja. Cakap kami alam federation. Sei sei masalah. Cakap federation, si ke federation ni semua zaman itu tu nyule lem tanta na fanifi. Lansal federation ni cakap surak. Leo surak asatif tanta na fan FIFA, FIFA ni representant FIFA itu mata kasar kan ni FMF. Pafluo ni ke tapi lani Swiss. Indah ya. Tira tikin am si atu no ah pa tik tenene sa noia feje ni angano fa na rofa ngata na fresana sa ne ah am preparation ti match ti zane lo ha ah ti tena mbola misy ngata na na to tamin'ny FMF azo namana Michel Rapera fa ma pro league na orange pro league ti afaka mandeli sa le sabato zan fa tik tedi na tamoteo e ah fa isay ko tsy sanatin'ny zany avy nanao federation fa resaka ny federation tsara izay ho an'ny leo izy nao ho an'ny leo filohan'ny federation na ny ivelany a mbola tsika tsy de miditra loatra amin'izay fa ny antsika le fanatanjahantena mihitsy a no ampirobohontsika fa zany any amin'ny sehatrafo zany zavatra zany zany amijery ny pare zao tsika hiatrika lalao koa aorinany io amin'ny faraky ambin'ny folo ny volana novambra ramatoa taleny serasera sy ny fifandraisa manahoana ny mety hoe mbola anaonantsika fanantenana amin'ny reto pareny Madagasikara amin'izao fotoana izao reto sy ny sy ny hoe teo zao tsy natsonatsony ny kapitaina Abelanise tsy natsonatsony ko ry Karolisy mbola manana fanantenana tokoa ve tsika eo amin'ny baolina kitra zay lazaintsika fa hoe io no nampiray feo nampiray saina nampiavana ny malagasy gasalo a amma malagasy a amma malagasy ny elenera sport dia manana fontsika le hoe manantena fontsika hoe mitafiakatra amin'ny sehatra io fa raha amin'ny ny teknika amin'ny fomba fikarana azy amin'ny resaka poa indray a dia mbola ho sarotra le izy fatsokivy amin'ny fampiatsona an'le fatsokivy tsika amin'izay a amin'ny resaka hoe fampitsona ampiatsona andry anise a sy ry Karolisy a iny a tsy de afaka miditra loatra amin'i zay a fa iny a tena hoe soa mpanazatra manokana iny mpanazatra ny nandrafitra an'iny a mpanazatra ny nanao an'iny a matoa izy nanao ohatra an'ireny a de fantany nataony a ary fantany hoe masoan'ny bariale izy a de tsy tiratsika any afaka tenentsika fotsiny ngamany de hoe ninoniny kitona ninoniny kiatra de itsika barea mandrakzay tsy miala amin'ny barea tsika io ny atsika io a no rehariantsika de tokony tohanantsika hatramin'ny farany ary tsy mila kivotsika ary tsika tsy mila manao an'le sakaizanympandresy rehefa mandresy de hoe rehefa resy de oo anytsika zany a fa rehefa hoe manoany iny mbola tsy tena fahaizana mandala sy manoana ekipa ve pirenena sa inona mbola mahatonga an'ile malagasy le hoe rehefa resy de lasa somary afo ny fijery tsoetsy fahaizana ny alatsiny a tsoetsy fahaizana mijery baolina fa mahay mijery baolina amin'ny malagasy fa nefa malagasy olony fo olony fo malagasy a dia rehefa somary solavaka kely zay izy de somary tezitra de avy eo izy miferina indray a de miferina normal zay zany fijeriko anazy tsoetsetsetsy fahaizana zany le izy a fa zao zao ny olona zao a ho avy zao tia mahatsararaka nytenenao teo amin'ny faraky amin'ny volon'ny novambra ty a dia be da be sady nefa manao hoe alefa barea na ny mitabatrosa sosialy rehetrarehetra na eny amin'ny arabe a na ny amin'ny anamanjery atika za zany tsy tokony kivotsika firy le pronostik ara raha ohatra ka zay ny petrany de aminao zy a za manokany ty hevitro a andeha ny hevitsy ebra ihanina ty anina raha zany anontaninao an'izay a de ataotsika hoe maresy roso raintsika enery
Misaotra ny Italie ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny mpanao gazety eo anivon'ny LNL Sport Management Andriana Epitseno Brian ny vahiny teto amin'ny radio antsifa. Ya, misaotra anao namana Michel Arapela dia misaotra ny teknisiana napetra anay a dia izany salasala manantona anay raha misy zavatra ilainareo a. Aiza moa no tonga tokoa? Izay misokatra amin'ny farafarana. Ameko loharana finday anao rehefa avy eo a dia afaka tsonao foana na andro na alina. Fa io izay misy anay a dia ao analakely. Ya, eny afa makasitraka mametraka ny veloma mandrapitafa aminao ndramatota aleha. Eny afa veloma. Isaorantsika ihany koa Kenin Nany nisana lafin'ny teknika Patrick Rakotoniriana makasitraka antsika rehetra ihany koa tompo lasy tovovavy naharitra ny haino hatramin'ny farany 97.6 FM la radio événement.